Tombo klasy toko vafaly miarahaba antsika rehetra tonga soa indray ato anatin'izao fandaharana kitsipo izao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany kere ny tsy fanjarian-tsakafo. Io no lohahevitra izay voaboasika sy nanasana vahiny tamin'ity anio ity hiresaka indrindrandrindra ny zava-misy any amin'ny faritra atsimo iny. Mialohana ny andraisantsika an'izy ireo dia anaraka fanadihadiana isika mikasika ny zava-mitranga any an-toerana. Commune Fotaka, commune Tranimaro, commune Behara, any amin'ny distrika Anamboasary, faritra Atsimo. Ireo no isan'ny ahitana tapam-pafatesana ambony-drindra tato anatin'ny herinandro maro izay vokatry ny tsy fanjarian-tsakafo. Araka ny nambarany ben'ny tanàna ao Amboasary Atsimo, tsy mitsaha-mitombo ny isan'ireo lavo noho ny kere any an-toerana. Ny commune rehetrarehetra avaratsy ny distrika Anamboasary Atsimo dia tratra'izay kere izay daholo aloha. Misy isaky ny commune tsy maintsy mba misy olona maty ny kere zany. Efa misy 2 semaines ngamba zay izy 12 ny fantatra fa maty tao anatin'izay commune anankiray zay. Ny any commune ny Fotaka ny voisa fotsiny zay hoe vary hoe mandeha le olona sady nona tsy afaka mitondra entana tsy afaka mitondra ninina aloha nandeha mifinta zany. De tratrany anoanana iny andalana de zay mahatonga an'ilay hoe misy maty andalana. Tsisy vasy tsisy nina mandeha zany de zay tratrany anoanana ny olona ny andalana de maty. Fa tsy lavilano andrahoana tsisy na vilina anakanina tsisy ka de fa misao fotsiny mitsimboka fotsiny zay azo uraisina rehetra eny anatin'ny ala maina. Efa nisy raha ny fanazavana ny antso ny totosain'ireo ben'ny tanàna maro tany an-toerana herinandro maromaro lasa izay. Efa nanao ihany ny ben'ny tanàna ny tambatambatra ny ben'ny tanàna efa niresa nilazan'io hoe kezengeny atri efa nisy fanindran-dalana tamin'ilay fahasahiranana zany hoe le état d'urgence sanitaire iny izy de ohatrany tsotsotra tao anatiny fotsiny. Fampijeran'le izy io de atahorana ho andavataona io zavatra io zany. Matahotra zay hoe tsy ala intsony ty kere ty fa tsy maintsy tsy sovana hoe ahitana asa ho an'le olona de ivangongo aleo atsona ivangongo aty am'le mivoatra daholo aty le olona any amin'ny commune manodidina azy. Tamin'ity herinandro ity, maro ny tompon'andraikitra nidina tany an-toerana nitondra ny fanampiana vonjimaika ho an'ny mponina. Ho an'ireo mpiara-miominantoka isan'izany ny PAM, miainga amin'ny fanadihadiana fotony no ahafahana mitondra vahaolana. C'est le mandat donc des experts et spécialistes de la santé. Ireo teknisiana sy ireo misehatra amin'ny fahasalamana any an-toerana no manara-maso voalohany ny zava-misy marina any. Tsy afaka mandroso isika raha tsy mahafantatra mazava ny zava-mitranga. Araka ny nambarako, efa misy tompon'andraikitra maro ny an-toerana, isy ny fivoriana tontolo saina, hijerena vahaolana. Efa nisy ny tetikasa narosin'ny gouvernement tany taona lasa, fa saingy noho ny fisian'ny Covid-19 dia nangina ny mikasika izay. Saingy izao mieritreritra fa fiatombohan'ny vahaolana any an-toerana ity tetikasa ity. Mise en veilleuse, mais je pense que ça c'est un début de solution. Teboka maro ankila no tokony totosaina raha ny fanazavana hatrany. Na ny omby matimaty isy ahatra hoaniny, ny olona maty sakafo hoaniny. Zay le problème. Ina vahaolana no izy ianao. Vahaolana dia miaraka anampira zay fanjakana zay. Hoe ina ny tokony mba ho atao fa ho anay dia fa velo fa nambola velona ty hoe ny tany volena tsisy, ny omby ompiana tsisy, ny toetrandro zay tokony ho antenaina hoe misy olon-takory rambolena tsisy. Rano fa tsy antoka fotsiny io rano, anananay io rano, anananay io rivotra io. Raha ataotsika angovo ny diavina zany. Raha rano volena manana rano zay. Zay peplena sy ny barrage rehetra velomina daholo angamba, zay no tokony ho izy. Fijerena zay peplena sy fanetsena zany hoe ahetsika daholo ny toadrano rehetrarehetra mba azahoany olona miasa. Aty mazoto raha hiasa dia mazoto mamboly ny olona aty fa izay fahasimbany fotodrafitrasa rehetrarehetra zay mahatonga reny zao simba daholo ny fotodrafitrasa. Ohatra hoe barrage namany simba daholo. Dia tsy afaka mamboly zany hoe vitsivitsy amin'ilay mpamboly ihany no afaka miasa. Hitantsika teo iny ny fanazavana sy ny zava-misy any amin'ny faritra atsimo iny izay isan'ny anjadiana izay tsy fanjarian-tsakafo izay nirongatra tato ato indrindra nandritra ny fisian'ny Covid-19 izay fa indroa no nasany tamin'ity anio ity ato amin'ny ilako ato no misy any Ratsimbazafy Andrianony izay socio-économiste rural, journaliste ary conseiller mpitarika ny commission philosophie et éthique ao amin'ny fikambanana taranako efa nipetraka antaonany maro ihany koa tany amin'iny faritra atsimo iny izany hoe niasa tany an-toerana izany ary
Ato amin'ny Lakoato kosa misy any Andriamatoa Vaosaotsy izay filohan'ny association zanakiny Azomanganandroy association na fikambanana izay niforona tany amin'ny taona 2004 tany miompana bebe kokoa amin'ny resaka kere tsy fanjarian-tsakafo indrindra any amin'iny faritra iny. Miarahaba anareo tonga soa ato anatin'ny fandaharana Akitsipo ary ankasitrahany anareo namaly ny antso na dia somary tampotampoka ihany aza marihana aty am-piandohana moa fa niezaka ihany izahay teto amin'ny fandaharana nanasany na izany teo anivon'ny ministeran'ny mponina teo anivon'ny BNGRC ihany koa fa raha ny fanazavana azo avy amin'izy ireo moa dia mbola tsy nisy afaka niady hevitra sy niakatra teto amin'ny plateau-ny Kolo TV izy ireo no ny antony hoe tsy maintsy nisy ny fidinana ifotony tany an-toerana ary aorian'izay moa mbola hisy ny fanazavana entin'izy ireo mikasika ny zava-misy any amin'ny faritra atsimo iny. Fantaniako voalohany avy hatrany mikasika an'izay resaka kere izay tena tatoato betsaka ny tranga eny hoe mitombo hatrany ny olona mamony eny noho ny tsy fanjarian-tsakafo. Mitodika avy ato amin'ny filohan'ny association zanaky ny Azomanganandroy ny fantaniako voalohany hoe ohatrany ahoana marina moa ny zava-misy any amin'izao fotoana izao ianao izay monina ny raha teo ary ben'ny tanàna teo aloha ihany koa any amin'iny distrikany Bekily. Misaotra nanome fitenenana ary saroana tokoa nareo nanasanay zany mahakasika ny olana iombonana ho antsika malagasy. Dia voalohany indrindra aloha zavatra mariko etoana zany ary amafisiko fa io kere zany mbola kely zahay dia efa mitsingeringerina miverimberina matetetika ny mifaritra atsimo iny ary mikaikaina ny vahoaka indrindra mifaritra farany atsimo iny zany tsy fahampiany rano. Tena zava-misy marina io raha amin'ny commune misy anah sy ny district misy anah dia vao teo aho sahirana mafia ny antso vonjy amin'ny mpamina zany fa tena nandalo avy amin'ny sary le olona ary ny tena hoe isa marina hoe firy no maty na salan'izay sarotra moa nilaza zay fa tena zava-misy misy matin'ny kere io ary hatram'izao ary dia tena voamafy ny vahoaka indrindrandrindra le fisian'le coronavirus zany manampy an'izay ny asan'ny dalo manampy an'izay le toetrandro le hainandro dia ireo zany manampitrotraka mampirongatra n'le taux de natalité n'le olona mortalité n'le olona tsy ampy sakafo indrindra fa le zaza nefa fa misy manao ny ezaka mipama ny sekalinina mijery le zaza reraka tena reraka ary amafisiko eto zany fa zavatra tena mitombona amin'ny faritra atsimo iny amin'izao fotoana zao dia tandimindroza ny vahoaka amin'ny resaka misary. Mitovitovy amin'ny trangisa taona satria araka nambaranao teo hoe efatra amin'izay mihitsy nisy an'izay kere izay mitovy amin'ny isa taona ve ny tranga misy amin'izao sa nahitana fitombony kokoa dia aiza avy ny ireo toerana tena ahitana hoe mirongatra kokoa izay tsy fanjarian-tsakafo izay? Hatramin'izay moa hatramin'ny tantaram-pirenena dia amin'ny faritra Tsiombe, Amboasary, Beloa, Ambovombe dia efa tratra koa zao ny aty Bekily aty dia vokatra ny zavatra teneniko teo hoe ao le tranga fahamena ara-pahasalamana ao le resaka asan-dahalo dia efa eo raha teo moa le asan'ny kere vokatra le tsy fisian'ny ranonorana zay zany nahatonga le fiovana kely tamin'ny taona aty zany tena niova lavitra noho ny kere tamin'ny taona mifanisy hatramin'izay. Mitodika ato amin'ny aminao Andriamatoa izay filohan'ny eo anivon'ny association mpanolontsaina eo anivon'ny association taranako ianao ihany koa araka nambarako teny am-piandohana niasa taonany maro tany amin'iny faritra atsimo iny ohatrany ahoana marina ny fahitanao ny zava-misy ihany tao anatin'izay taona maro izay inona ny tena mahatonga an'le kere tsy mety ahitana vahaolana mihitsy hatramin'izao? Voalohany aloha dia miarahaba anao mihanta ary miarahaba ny mpiara-miasa aminao ato amin'ny Kolo TV dia miarahaba ny vahoaka malagasy koa. Moa zany araky ny voalasanao dia indrina ny fahalalan'ny olona ary misy matoky aho fa na mahita izao dia misy be ny mahafantatra. Ary marina tokoa zany fa mpanao mission matetitetika amin'ny faritra Androiny tena koa izy amin'ny faritra Atsimo iny zany dia ny fanontaniana moa zany dia le hoe fahinana marina no mahakasika an'le resaka kere any amin'ny faritra Atsimo iny toa tsy mety
misy fa misy ataona ary ohatrany mihamafy foana ary zao indrindrindra moa famboasary zay vao vetivety nisy zazavaly vao nitenena hoe misy maty amboasary izy fotaka iny am'izao fotoana zao fa araky ny tenin'ny ralahy teo zay dia lasa tonga mitatra amin'ny faritry Bekily zay tafiditra raha jerena zany ny ara géografika dia iny moa amin'ny zone cristallin zay mamboly tena anisan'ny faritra tena mamboly ary anisan'ny be voankazo amin'ny faritra iny ka ohatrany efa mitatra raha mianaka tonga agny Bekily zany le Karea fa tsy tahita taty Belohas ohatrany taty Tsiombe zany ary Ambovombe dia ohatrany mampieritreritra ihany zany satria iny tena faritra tena hoe mpamboly zany mamaky ina zany tena hoe olana ao anatin'izay hoe mahatonga an'izay lasa mahazo vahana sy mirongatra kokoa ny tany santé moa zany fa amin'ny resahana hoe ny asan-dalo be dia be zany satria ny fiompiana tsy maintsy miaraka amin'ny fambolena foana dia ny fahaverezan'ny omby ohatra dia efa misakana n'ilay fahamaroan'ilay vokatra satria lasa miasa tanana ilay olona fa tsy afaka mampiasa omby intsony zay manampy be dia be zany amin'ilay fambolena le fambolena satria miaraka ilay fambolena fiompiana dia tsy mahagaga mihitsy zany noho zay resaka hoe tsy fisiny fandriam-pahalemana zay tena jaune rouge mihitsy zany amin'ny faritry Bekily iny dia izay isan'ny zavatra hoe mety nitara an'ilay Kere magnampy teo moa zany le resaka le Covid zay na dia tsy mbola misy ihany ara fa zany hoe misy fiantraikany ihany zany le izy raha nytenenina hoe ahoana no ohatrany misy isa-taona le izy dia ny mahagaga aloha dia ohatrany hoe ohatrany amboasary zao ohatra dia efa hatramin'ny volana septambra no efa nisy ny tondro angamba le hoe indicateur tokony isiny zany dia tsy fisin'le politika maharitra angamba hoe inona ny politika tokony haharitra hiatrehana an'io satria misy isa-taona zany io zavatra io fa tsy miverimberina efa zavatra tokony efa hiomana amin'izay zany ny resaka fitondrana aminao ve tsy nisy zay fiomana an'izay na hoe fisorohana mba tsy sy ny resaka hoe fitarana be loatra ao anatin'ireo olona lasibatry n'le tsy fanjarisaka ny amin'izao fotoana ialahy mahalala angamba fa PAM ny UNICEF ny PNUD sy ny amin'ny système des Nations Unies ireo zany dia nitondra fandampiana be dia be tany atsimo-tany dia faraparanteo ary ohatrany somary naheno fa tsy fantatro mety diso ny fihenoko fa nisy évaluation dia nilaza fa hoe zone blanche amin'ny mahakasika ny resaka fanjaria-sakafo ny any amin'ny faritra atsimo dia izay ny zavatra tsy fantatro hoe noho ny fanampiana be dia be zay efa atao any amin'ny faritra atsimo iny mbola misy ihany ny Kere misy zavatra zany eo tokony hodinihina tokony misy zavatra tokony amboarina zany eo fa tsy no fanosahana zavatra ohatran'ireny zany ny vahaolana satria zavatra tsy maharitra zany regny fa mandalo fotsiny dia ohatrany manazatra an'ilay olona zany amin'ilay ino moa ty izy lay fikinan-doha zany ohatrany hoe lasa miandry ilay olona lasa toetra zany le miandry an'ilay fanampiana aminao manoloana n'izay resaka fanampiana sy fandraisana tanana indrindra avy amin'ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany tena hoe betsaka manatontosana izay ampy ve zay sa inona ny tena olana tsy mbola mahafoana mihitsy ny Kere eto Madagasikara misaotra nanome fitenenana eto angamba dia manamafy alohan'ny amaleko ny fanontanianao ihanta dia hoe za zany fananipy ihany amin'ireo mpamatsy vola ireo tetikasy san-karazany zany mandalo amin'ny faritra iny faritra atsimo iny maninona raha miainga aty amin'ny vahoaka dia vahaolana hoentina miady amin'ity Kere ity fa tsy zany ambony latabatra sy le mpanambola avy any raha mahita fotsiny aho hoe misy projet anankiray ihany raha jerena ny fitaovana ampiasaina sy ireo karaman'olona ireo fivezevezena sy ny zavatra ampiasaina samihafa toa lany ambolony ihany zany dia ray ampahefa ny tonga any amin'ny vahoaka zay zany mahatonga anay hoe tsy mety tanteraka zay zavatra zay hoe maninona raha miaingana fotony ilana hevitra le olona inona marina tena zava-misy ato dia ao ny manam-pahaizana ao le vahoaka any fotony zany mahalala ny tena zava-misy ohatra fotsiny zao mikasika ny reboisement mikasika ny raketa ohatra io zany dia mahavovonjan'le olany io zany hoe ao anatin'le fikambanana azo magnanandro moa zany adiny kely ny tanjonao zany dia miverina manatsara ary manamafy le fomban-drazana zany zay ny alana
ka niteraka ny kerelava ohatran'izao de ohatra fotsiny zao a tsosokevitra namenay tao amin'ny fikambanana io a mikasika ny riha karazana hoe ino ma zany magasin de stockage zany riha zany manana ny hasiny tany afaritra atsimo zany hoe le olona rehefa miakatra le vokatra misy taona vanim-potoana tsara zany hoe miakatra le vokatra de tahirizinao le mangahazo na le baguette ohatran'izany misy fomba iconservena an'le vokatra zany ary fady mihitsy tsy azo kasina fa vita calculan'le olona de nevelan'izay zany no azo ampiasaina amin'ny zavatra hafa nefa amin'izao fotoana zao zany le olona zany karaha zany devosin'le vola le vokatra kely ananana tsy mba misy toko ohatrany fitsindromana vody andromerika de amidy vola de amidy omby amidy anina de ina moa ny afarany avy eo lasa ny dahalo de miverina mahantra indray le olona zany hoe maro zany ny vahaolana ary isaorana ny fitondrana fanjakana amin'izao fotoana zao mba miheno sosokevitra ny fotony fa ny fanatatirahana azy hatramin'izao zany mbola tsy hitanay zay zany amafisina eto manao antso avy amin'ny fanjakana aza tsy ny antso niavina re ny hevitra ny vahoaka any ambanivohitra fa makahy hevitra any fa misy ady atao maharitra zany minike reo vahaolana mandalo de resaka fanampiana ohatran'ireny ary miteraka hakamona ho an'le olona de aiza ndray ny fanjakana tsy manome vary any fanjakana tsy manome menaka ohatran'izay raha izay foana zany ny ainana le orana moa zany efa tsisy miazo iadiakevitra izy io fa zavatra favoajanahary fa misy fomba ihany koa manahaka ny hatram'izao moa ny projet tsy mety tanteraka ny fakana rano amin'ny mandrareny zay afaka manondraka amin'ny faritravaritra Movombe ity zany raha dininy manampaizina ohatra zao hoe tsy fisian'ny fitondrana malagasy vola ve ny mahatonga an'io sa manahoana le fandraisana ndraikitra de mandalo misy vahaolana be da be zany ny fotony any na ny rano azo vahana any na ty resaka kerety azo vahana any fa le vola zany lany fotsiny eny zany tsy tonga aty amin'le tena ilana azy fotony iverenantsika ny mikasika an'izay vahaolan'izay fa iverenano kely mikasika n'ilay antony mahatonga ny kere izay mirongatra hatrany voalaza matetitetika ary izay mihitsy moa zava-misy hoe any ny ahitany araka nambaranao teo fa eo ihany koa ny resaka fiovaovan'ny toetry ny andro tena isany mampihongatra ny kere ve io sa mety ahitana vahaolana ihany koa manoloana izay haitany izay efa raha malala zay eo ihany aloha le fivaovan'ny toetrandro de misy projet zao any mikasika an'le hoe fambolena ino moa filazany legioma zany fa azo volena tsara moa re zany afaka mamelona fianakaviana maro de ny PNU de UNICEF manome vovo zany na poy zany na pompy afahan'le olona manondraka de hoe misy fikambanana vehivavy zany ohatran'izay de raha mandeha nareo mandalo Bekily na mandalo any amin'ny faritra Bekily iny ny any Atsimotsimo any moa fa za tia Bekily tena hitako zava-misy na faritra Movombe iny efa tsy manafatra ovy aty le olona fa tsy manafatra karoty aty le olona fa tsy manafatra laisoa aty le olona fa azo vokarina ny dolo zany araka volazan'ny namana teo zany hoe na misy ary ny ahitany de afaka mamokatra ihany ny ponina satria misy fanampiana ho avy am'leo mpanambola reo mpamatsy vola reo afaka manamboatra pompy zareo afaka manamboatra vovo zareo ampiasain'le olona le vehivavy zany manao le fikambanana na ny tenany manokana ary tena avitan'ny fianarany zanany ary manampy azy am'le tokantrano le resaky fambolena traka moa ny filazany zany legioma ozy ny aty ny hevitra ao mikasika an'izay anisan'ny équipe zany nandrafitra ny plan régional de développement tany miaraka amina expert français anankiray zay nanao an'ilay fitirihana ifarimbonana mihitsy zany ny angiavy any fotony araky ny teny namana teo ny teny foana matetika hoe io atsimo io faux désert ary indray andro ary nitondra namana nandeha tany vahiny de nandeha tobily zay de gaga izy hoe izao ve no atao hoe tany hay izy hoe no atao hoe désert fa tsy désert mihitsy amiko zao fa tena misy zavatra maitso mihitsy zany tena hitany zavatra tany atsimo tany de ina zany le olana ny olana zany de zao ny raha tena jerendray olana afaka maniry any daholo ny zavatra rehetra ary misy mamboly voasary any misy mamboly manga any misy mamboly ary tena misy manga mihitsy fa mizara roa moa le araky ny toerana hoe misy zone cristalline de zone littorale na dimy zone littorale zany na amin'ny zone cristalline de maniry aby ny zavatra zay ambolena any fa le hoe le rano raha rano ny tena olana de araky ny resaka zay hoe
raha nanomboka ny volany lany angamba raha ny fanampiana mahakasika ny rano fividianana kamositerina sy ny zavatra rehetra zay tao nareo fanampiana tao amin'ny hamohanan'le kere reo zany raha ireo zavatra ireo fotsiny hoe natambatra ndre mandeha fotsiny vola lany tamindreo zany ngamba efa navitana pipeline miala taty hoe miala taty manambaro mo misy rano be efa dabe betsaka ny tetikasa mikasika ny pipeline izay re matetika isan'ny manatotosana zany UNICEF ohatra mbola tsy ampy ve zany reny sa hoe tsy araka ny tokony izy sa raha tena jerenany raha morana fotsiny andro misy orana 3 andro fotsiny any Androy dia misy production any ary Androy mihitsy okazava Androy no mamatsy any Fort Dauphin raha resaka bageda sy balahazo ary na ny resaka ranomasina aza ny ranomasina manodidina an'Androy be ny ranomasina manodidina any Anosy dia zao ny trondro maro amin'iny ny harena anaty rano maro amin'iny fa mahagaga hoe amindreo harena be dia be reo misy carré Androy ohatrany tsy mampino anie zany nefa dia misy le kere hoe sao araky ny teny ny namana tatsy hoe manana drafitra matipaika ve raha ohatra ka halana tagny fotony zany ohatra ny fampandrosoana manana drafitra matipaika avy any amin'ny fokotany ve sy ny commune ve ary manana vina maharitra ireo commune reo handray an-tanana an'le hoaviny ny traikefa ve tsy misy na hoe inona ny fanampiana tokony hatao andreo zany ahafahandreo mandray an-tanana any hoavindreo zany fa lasa manampy fotsiny zany itsika satria raha nisy angamba olona ary mandà mihitsy ny olona taloha raha misy olona tena mo namana afaka manamarina an'izany fa raha misy olona manome fanomezana zany tsy mba milahatra eo mihitsy ny ray aman-dreny zany taloha miafina mihitsy ray aman-dreny tsisy ray aman-dreny mangataka zany ny hasina zany tena mipetraka mihitsy ihany taloha fa amin'izao fotoana zao lasa ohatra ny adigno zany fa ny ray aman-dreny regny ampilaharana ohatran'izany amin'izao fotoana zao zany hoe na zay hampiposy hasiny olona izay zany ary ao anatin'izay simba noho lay fomba hanampiana an'le olona any fa raha ampiana araky ny teny ray aman-dreny sy anina teo izy dia tena misy matoky ako fa tena ho resy vetivety kere io satria maniry any daholo amin'izao fotoana zao voavy any Bekily aho io fa tena misy voatabia ao misy karoty ao misy laisoa ao misy ny zavatra zay ilana ao eo amin'ny tapo-tanàna no hoe ahitana an'izay na koa hoe tsy ampy ny vokatra noho izay hoe fa avy tsy nirotsakoran'izay raha hoan'ny mponina sa le fahantrana mihitsy tena avy any ambanivohitra mihitsy zay no manao zavatra avy any ambanivohitra mihitsy zay no manao zavatra ary efa araky ny teny teo misy ino moa zany misy projet zany zao mahakasika ny fambolena ino moa activité génératrice de revenu zany zany hoe asa mampidi-bola dia io zany le fambolena felika ary misy ary tena manao ihany koa amin'le resaka fiompiana osy fiompiana ondry fiompiana le ondrikondrika zany sy amin'ny omby mihitsy le izy zany fa mahagaga hatramin'izao dia mbola tsy manana an'izay resaka fiaingana ara-toekarena zay foana zany le olona any amin'ny faritra atsimo iny hoe inona ny tsy ampy tokony fatarina mihitsy hoe inona ny tena tsy ampy inona ny tokony hatao raha ohatra ka vonona handray an-tanana zany ny fampandrosoana ifotiny reo olona reo ary zay indrindra moa no mahatonga ny resaka le hoe nahatonga an'le taranako satria ny taranako io mbola vetivety ny forona ary fa le olona mpisehatra ao anatin'le taranako io zany olona nanao fampandrosoana miainga avy any ifotiny ka fampandrosoana tena fampandrosoana zany zany hoe mitodika amin'ny tontolo ambanivohitra zany zavatra atao ary hianampy tokoa an'izay hetaheta ny lazany rahalahy teo zay misy ny vokatra araka ny nambarany teo misy hoy izy ny vokatra saingy betsaka ny olona kere mitombona marina ve izay eritreritra izay ary na misy ihany koa ny vokatra ihany ve misy ihany resaka PPN na ny entana ilaina amin'ny andavanandro ampy koa ve any indrindra amin'ireo faritra lavitry ny renivohitra misaotra ny me fitenenana le vokatra misy araka voalazany namany teo fa azo sokajiana telo zany amin'ny faritra Androiny faritra farany atsimo dia tena hita moa zany fa
ny raketa, ny balahazo, ny bageda, ny zavatra azo atao amin'ny toerana iny. Dia ohatran'izay koa ny faritra sasany any Ambovombe. Aty avaratra Ambovombe koa zany a, fa mitovitovy misy fandraisany any amin'ny Bekily. Fa amin'ny Bekily zany tsisy valaky ny aty a, misy tanimbary any a, afaka mamokatra rehetra dia mitovy amin'ity, misy renirano any sisy ohatran'izay. Rehefa tonga ny tsy fisian'ny orana mifanesy 2 taona na 3 taona, tena maina koa ilay tany. Atiako atsipetsany dia zao, tsy fanomezan-tsiny ety na hifanomezan-tsiny a, tena moa mbola kely tamin'izany première république zany, fa raha tamin'ny deuxième république efa niaina tsara, nahita le fahasairana ny firenena amikasika ny kere amin'ny fatatsimo. Na niany any fa menatra ilay olona araka voalazany namany teo zany, ndaty hangataka zany any agny, ndaty be fa tsy misy ajaja, rakemba no hangataka, zavatra mamoafady be zany. Fa zavatra tsy indrinay amin'ny fikamanazy mangana androy, efa niresaka zay tamin'ny fitondrana talohan'izao a, ary ao anatin'ny fanomezana sosokevitra koa zay fitondrana tariny filoha Andriamatoa Rajoelina, ary saorana azy ary nijery ary nanaja ny soatoavana malagasy le fomba misy isampatra zany tokony ho hajaina. Manatra faritra atsimo izy raha misy toerana ho tafaly, fantatra hoe miresaka kisoa ohatra hoe ty toerana teny efa ady kisoa e, efa fandrosoana zao hoe iny fa tsy misy an'izao sasy e, ty faritra ty efa ady an'izao e. Dia ireny manahaka ny alafaly ireny ohatra, miparika sy ny namany ireny, fa misy moa alafaly, zany hoe tsy fanjakana zany, tsy misy alarovana, fa misy alarovana ara-drazana zany hoe fady ty toerana ty tsy azo atao an'izao. Ka rehefa nofoanany ireny zavatra ireny, dia simba daholo le arena zany, na ny biby ao a, na ny zava-maniry ao sy ny sisa. Tiako apetraka amin'ny ankapobeny zany amin'le lafiny ohatran'izay zany fanazavana araka ny tenenao teo a. Le olona zany a, inona mahalehilahy ny lehilahy, maha-olona anao a, raha tsisy omby anao a, tsy toteny eo amin'ny fiarahamonina. Ka raha sendra mba miakatra le vokatra, dia tonga dia mihazakazaka vidiana omby. Mahazo aomby 10 a, tonga indray ny mosary a, lasa mivarotra aomby 20. Dia ankatso ambohidempona ny fa tsy manao hoe le olona hoe ahoana le fivoarana. Ny zavatra mampalahelo manko dia zao, ny manam-pahaizana le varam-pianarana tsy sa manatona ifotony mikasika an'le zava-misy any ambanivohitra. Le tambanivohitra indray a, tohatra miantaka lavitra koa amin'le avaram-pianarana, tokony lasa mifanipaka le fomba zany a, dia lasa tsy mifamaina amin'izay. Satria misy zavatra azonao atao amin'ny toerana io, misy zavatra tsy azonao amin'ny toerana. Aty Bekily tenenako mamboly ovy sy party sasasasany aty Amboasary a, dia aty Ambovombe, aty avaratra, faritra atsimo, na farina ny manga tsy azo ambolenao, misy baty azo ambolena fa tsy dia vokatra tsara, fa misy mizarazara zany le toerana. Tiako atongava zany amin'ny ankapobeny iny faritra iny zany a, dia ty resaka malaso ty zany na dahalo ty tena mampieritreritra hoe ireto olona reto a, raha tsy voary ny fanjakana amin'io a, ary tsy alana amin'ny fomban-drazana io, dia eo ihany io a, dia inona le fomban-drazana tokony hovaina na tsaraina raha ny raha ny fikambanana io zany dia hoe miezaka manazava amin'ny ray aman-dreny io hoe nareo fanahan-draha zany a, fomban-drazantsika le omby a, io ny ahafantarana mahazo manga ny azo manga zany dia ny omby. Fa kosa rehefa misy omby hiasana io zany a, hitarika sarety akana rano a, hoentina miasa, dia fampy zay zavatra zay na hoterena ny ronono ampiasainy amin'le mitokantrano. Fa tokony hoe mba havadika zavatra hafa. Iny faritra iny anie tena misy areny, olona misy omby 10, omby 20 zany anie farany mahantra ny taloha e. Amin'izao fotoana zao raha tanàna anankiray misy olona 200 na 300 ny lehilahy zara raha olona 7 manan'omby amin'izao fotoana zao, tsy vitany omby alaina, mbola vonona koa le olona. Dia io zany mahatonga ny manovanantsy avy zany tena mifampiakana araka ny teny namany teo a, le olona raha vao misy vokatra miakatra dia fa hazakazahana ao a, tsy afaka manao stockage-an'le vokatra fa mihazakazaka hahazo vola dia hividianan'omby. Tsy ampiray volany koa ny fa lasa ny dahalo. Zay ny tenenako hoe tena nampirongatra ny mosary tamin'ity a, ary nampiakatra n'le tahan'le maty a, indrindrandrindra fa le zaza tena victime amin'io zavatra io a, noho ny tsy fampitsakafo. Ary ny miezaka ny sekaliny miaraka amin'ny mpaminy zany manampy amin'io zavatra io a, kanefa efa mianaka le zavatra zany, faritra ny Tsiombe, ny Beloa, dia misy faritra ny any Ambovombe, nisy an'ilay zavatra amin'izao fotoana zao, fa mianaka mianavatra aty Bekily satria tsy ampy le ranorana ary ny asan-dahalo a, fa mihena zany le pouvoir dasany le tambanivohitra, noho ty resaka omby izay
ifaharan'le olona am'le fomban-drazana zany a nefa le omba am'izao fotoana zao potika tsy vitan'izany fa mbola vonona koa le olona hatra mifanakatrano zao na voarobaba am'izao fotoana zao a anjava ny ala tany tsy ampiherinany zao tena mahita hoe vaolona roa koa no maty zao zay teny an-dalana ny tafiny-dalo de manao niezaka amin'ny fanjakana fa ny mahagaga zany de voamaiky amin'ny tombo ihany le raha de misy fiantraikany be de be amin'ny kere amin'ny fatra-atsimo any de fatran'ireo manontolo de tratrany io kere ny hevitra mikasika an'izay resaka kolotsaina sy ny fomba fampiasana ny vola ataony mponina an'androy zay sy ny fatra-tsiny moa amin'ny ankapobeny araky ny hevitrako aloha misy fomba tokony hofoanana ary misy fomba tokony tsy hofoanana ny misy le hoe fomba le mitarika fandandanim-poana angamba zay no tokony hoe hofoanana fa lay misy fomba any a zay mampivondrona ny olona mampiray saina ny olona mampiray hina ny olona ary ireo firaisakina zay hoentina araky ny tenin'ny rahalahy tetsy hoe hoentinao fanagnan-dray zay zao ohatra raha ireo fomba fiaina sy firaisakinao anatin' zay fomba izay no entina ary am'le famokarana de vao maika zavatra tsara be zany zao anatiny ny olana ny tena any atsimo de zao rano a de ny ino moa ty zany tsy fandriam-pahalemana am'izao fotoana zao ny tsy fahampiany rano a de mitarika tsy fahampiasakafo de ny fahampiasakafo io matetika mitarika fikapana ala ary raha am'izao rythme am'izao resaka fantenjavatra am'izao fotoana zao satria vola maika le fanapahana ala maika ireo zany naovana charbon de raha izao mitohy a raha amin'isan'ny poniny am'izao fotoana zao de ao afaka 10 taona tsy izy tsony reo ala maika any androy reo am'izao fotoana zao raha ohatra ka itohy io de ny zavatra tena fipetraka zany a nyresaky zay tam'izay fotoana zay hoe maninona raha asina fikaonandoha ny ray mandeha mahakasika ny rano le hoe assise de l'eau zay zany tena hoe eritreretina atao anatin'izay satria nisy ny japonais zao mahafantatra fa ao misy toerana akaikina tanymoro ao be ampingaratra misy etude ao nataony japonais ary misy rano tsy lanilany eo ambanin'ny tany ao ary raha io ny voatrandraka voatondraka aby hatraty amin'ny bovombe inona ny tsy anaovana an'io raha izay lo ny rano a raha ohatra hoe avy any andrefana moa anaovana an'le pipeline anaovana ny beloa anaovana tonga amin'iny lavanony sy ny rehetrarehetra iny zany fa raha io fotsiny ko hoentina avy aty amin'ny tendrombohitra karameny iny zany misy rano be eo iny mbola kaikaiky kokoa nao le rano ary ifaha moa izy iny raha tsy diro raha ny vola lany tany hatram'izay ny anaovana an'izay pipeline zay a efa tsy problème mihitsy androy ary ataoko ary angamba fa ho modely ny fampandrosoana mihitsy androy fa ny olana de zao a ohatrany misy ohatrany tiana ohatrany tiana ho resahana foana le kireo androy eo azahoana vola azahoany rehetrarehetra ao moa raha jerena zany ny anatin'ny fiarahamonina anie na ny resaka hoe zanaka ny eo toerana ary zay miaraka amina ohatra hoe mpandraharaha hafa ty ivelany a de azaran'ireo ohatran'izao foana androy satria mandeha ny bizina mandeha ny zavatra rehetra zay ngamba no azoko tenenina aloha eto fa sarosarotry miresaka an'izay fa zany hoe misy olona mihitsy zany de tena makasitraka ohatr'izao mihitsy androy satria mampety azy mikasika an'izay ny voaresaresaka anareo hatramin'ny ampiandohana teo a ireo mpiara-miominantoka avy any ivelany a ireo mamatsy sy manampy ary manampitontosa tetika samihafa any amin'iny faritra atsimo iny a raha neny resaka reo hatramin'ny voalohany teo zao tsy naheno mihitsy ny resaka hoe fepetra na ny vahaolana izay efa napetraky ny fitondram-panjakana ho vahaolana ao anatin'izay ny fahitanareo anazy satria niverimberina teo ny hoe PAM ny UNICEF ny karazana mpiara-miominantoka samihafa ho anareo ve tsy ampy ny fandraisana andraikitra sa nisy sa tsy nisy ve ny fandraisana andraikitra izay totsain'ny fitondram-panjakana ao anatin'izay ady manoloana ny resaka tsy fanjarian-tsakafo izay indrindra ny amin'ny faritra iny eo ihany aloha zay fa iaraka ny tenen'ny rahalahy teo sarotra moa ny anazava ny zavatra zay a fa raha ny vina loam-pirenena am'izao fotoana zao a anisan'ny tenako zao zany a mitarika ny vahoaka tamin'ny commune nisy anahako
de hoe resy lahatra. Tena resy lahatra satria mampanabe ny tena zany mahita an'ilay zava-misy. Misy finiavana ve eo amin'ilay mpitondra de tsy alany le mifamingam-pingana moa le ao anatin'le na ny mpiara-mitolo ao ny mpiara-miasa ao amin'ny fitantanana ny firenena fa de hoy izy hoe tongo bakivaky izy io sady maharary no mahamenatra. Zany hoe voalohany iny aloha na olo hoe araka ny tenen'ny rahalahy teo hoe resaka rano ny problème Jimo. Io moa fa nyteneny teo. De hoe hatra amin'ny première république fa nytenenina foana io. Ka hatramin'izao 4e république zao inona ny antony? De hoy izy angamba hoe raha atao mikajy tsotsotra izy de hoe te hanao angamba reo folo amin'ny fandimby reo fa ny volany tsy misy. Kanefa miazakazaka reo mpanambola avy any ivelany amatsy an'izao anao an'izao. Ary soa de hevitra fotsiny koa raha ataon'reto mpanambola reto ohatra ny manadro azy le rangahy anankiray zay misy projet tetikasa aminay ihany zany hoe mikasika fambolena mangahazo amin'ny andro maina be tsy fotoana ambolena mangahazo ny zarana ny ta mangahazo. De olona teknisiana ve izy mikasika ny fambolena de aty mois de juillet zany aty mois d'août zany ny zarana le tambalaha zany ambolen'le olona am'izao fotoana tsisy fomba ahoana ny tahirizan'le olona ny hainandro manao ny atao. Ka tika tongavany zany amin'ny ankapobeny mikasika an'le fitondrana zany azo atao tsara raha ny kajikajy ialany fahatrany andro io. De mipetraka fanontaniana hoe mahantra marina ve ny fahatrandro sa ampahantraina. De ny afehy angamba tsisy filoham-pirenena raha ny tsy tafavoaka amin'ny vinany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao fahatrandro io amin'ity problème na rano ity anty problème na kere ty fa io lava foana ny zavatra mitamberimberina de tsy etiana amin'ny firenentsika fa nany any ivelany manao business izy io rehefa hitavaka azy amin'ny ankapobeny. Bizina ohatrany ahoana ny tianao lazanao za tiako tenena zany de hoe mampiasa vola ty Madagasikara de alaina sary zao ny zaza reraka sy ny maty sy ny sisa isan-karazany de jerena am'izay fanampiana zarana an'izao de tsy hitany fiantraka an'le raha nefa fanjakana manana programme itiny efa hitany fanjakana manana programme indraindray fa sy tanteraka avy eo amin'le tokony arabola zay omeny zareo angamba tsy zakan'le volanareo tsy fantatro. Zay zany fahitavako an'ilay satria efa misy soa programme apetraka ny cadre amin'ny faritrandro iny irery zao ny tena zava-misy zao ny ialana amin'io fa valala tsy atana tsy atony zanaka ny fanometsina amin'le fitondrana hoe tsisy vola matoa ny fanjakana ohatran'izao fa raharan'ny mpitondra eny raha ny filoham-pirenena mahavoavaha ny kere amin'ny faritrandro mahita vahaolana amin'io ataoko angamba nanao 5 mandat izy tafavoakany. Ny any amin'ny vina misy araka nambaranao teo napetra ny filohan'ny repoblika ny any amin'ny resaka fanatanterahana ny olana ve any amin'ny resaka vina sa ny amin'le resaka mpanatanteraka. Raha jerentsika manko ny zava-nitranga tamin'ity herinandro ity betsaka ny nangingina aloha ny resaka kerena de efa nisy hatrany ary ny ben'ny tanàna maro nanao antso iray volana lasa izay tao amin'ny hoe vonjeo zahay vonjeo ny ponina izay aty amin'ny faritra atsimo fa efa kere ohatrany tsy nisy nangingina ny feo zao fantatra fa misy ny olona namoiny aindy taorian'izay de karazany hoe ny azakazaka daholo ireo tompon'andraikitra samihafa isan'izany ohatra ny teo anivony PNGRC izay nitondra kita ny teny anivony ministera am-pona izay nitondra fanampiana samihafa tonga nanao descente tany toerana ankoatran'izay ireo mpiara-miombonantoka fahitanareo mikasika an'izay hoe tsy tokony tany amin'ny fisorohana ve ny tokony totosaina sa hoe ohatrany ahoana sa nety izay hetsika ny totosaina izay. Ny hetsika ny tamin'ny zareo any aloha de hita hoa fa tsy ampy le fanampiana zany. Ohatra vonjy tavanandro fotsiny le izy jereo eny zavatra hoe amin'ny ankapobeny io ny mahatonga ny fitarainany sasany hoe ahoana zahay aty zany na de tsy nandalovan'le zany hoe tsy de ny kazy ny seho tamin'ny resaka corona tamin'ny faritrandro zany nisy ambovombe nisy ka bekily nisy ka ohatran'izay tsy ombe fa na de tsy nisy maty ary any de nitovy daholo fepetra tsy maintsy narana. De nisy ny fihiboana ohatran'izay de nisy fiantraikany be da be amin'le ponina koa amin'le raha fa ozy anao teo hoe ny mpanatanteraka ve sa ny fanjakana no iny
dia isaoran'Andriamanitra reo tena meka ary menga amin'ilay fomban-drazana zany zany hoe zaho mila tombony amin'ny fitondrana io fa zay nanisany isaorana ny fitondrana io zay tsy dia nitsipaka loatra tsy nanao tsinitsina ny fomban-drazana misy mpitondra teo aloha tsy hoe fanomezantsiny moa zany tsy dia nijery an'io loatra dia misy ifandraisany ataoko angamba raha zava-nisy ny matin'ilay coronavirus teto amin'ny firenentsika dia tsy mitsanga menatra atsika fa tsika gasy ihany na mahazy amin'ilay fanafody ny entin-drazana zay fikarohany nataony manampahazy teto amintsika ka amin'ilay fanatanterahana zany mpanatateraka ve tsy manana an'ilay zavatra any sy ny zava-misy io aloha hoe tao anatin'ny zavatra nahazo antsika zay zany ambolana maromaro dia ho hita eo aloha satria mba engany raha misy fitain'Andriamanitra mba ho raha vany tanteraka io aretina coronavirus io zay zany nahatonga anay hoe efa misy zany vola natokana manokana mikasika ny kere io fandaminana zay taona mitodika any atsimo vola maromaro angamba zay raha nivoaka mivavao tamin'ny radio aparitaka amin'ny faritra atsimo iny zany fa nampina an'ilay kere fa hoy zao hoe amafisika tiany miangavy anareo fitondrana zany mangavy atsika teknisiana rehetrarehetra samy gasitsika mba harahana maso tsara zany le resaka fanampiana sy resaka hoe fanatanterahana an'ilay asa mba ho tonga any amin'ilay vahoaka ary henoina ny zavatra filana any amin'ny vahoaka zany mba hahafahana mahazo an'ilay vahaolana maharitra. Ny hevitra mikasika an'izay sy mikasika hoe tsy tokony tany amin'ny fisorohana aloha ve ny toto-saina fa tsy niandry ny resaka voina hipotra vao mihazakazaka amin'ny fepetra sy ny fanampiana rehetra. Misy fisorohana tombotrezaka dia misy fisorohana lavitrezaka maharitra zany. Raha ohatra ny politikan'ny fanjakana ny amin'izao fotoana izao dia efa mametraka n'ilay décentralisation ny fitantram-pahefanantena izy sy ny fanaparam-pahefana sy ny fiaraha-miasa n'ilay ino moa izy ilay privé zany sy ny resaka le fanjakana zany dia ao anatin'izay fiaraha-miasa zany dia nametraka mihitsy zany ny filoha amin'ny resaka nametraka vola izy ohatra nanome vola isaky ny faritra le firy miliara moa izy iny hoe amboarana lalana sy ny rehetra io vola namboarana lalana io raha hay no mitantana azy ka ohatra zao zay zao ny zavatra ohatra no mba zavatra tokony hangalana lesona misy lay ary amin'ny fotoana hoe programme d'urgence zay moa amin'ny fotoana laharam-pahamehana ohatran'izao fahamehana ohatran'izao ny fampiasana an'ireny le fanaovana an'ireo lalan'ireo amin'ny alalan'ny asa tana maro ny asa tana maro io zany vola hoentina sady mahavita foto-drafitrasa sady mahavita n'ilay ino manao le fitokana monina reny zany le lalana mampitoka monina zay misy vokatra tena misy vokatra any amin'ny toerana satra fa tsy tonga ohatra andrasy lavanono sendra nandalo tao andray andro dia misy olona nahazo trondro ngezabe le trondro azony zao ny teniny ty moa zao izy ty trondro ty ngamba mahatratratra amina 30 kilo le trondro ty trondro ty izy hoetika any beloa hoetika io sarety tratrany tany andro dia ho simba ho hoanina eto tsy lany dia zao na mahazo zavatra azy zay dia ohatrany hoe simba fotiny le izy zay ny tena manahirana dia zao ny tia napetrako anatin'izay zany dia zao lay vola azo amin'ny isan-tokantrano zany zay miasa amin'le resaka fagnamboaran-dalana zany zay tarihina teknisiana moa zany mazava ho azy dia igny no entin'ireo olona tasaha ireo zay miasa ao investisiavana zany amin'izay zavatra tokony atao gaga moa raha miteny hoe nanisa amin'ny resaka coco le noix de coco maniry ao tapitana an'Ambovombe reo zao ohatra raha mandeha makany Tamatavy amin'ireo an'ireo dia voana coco amin'ny fotorany anankiray iny dia eo amin'ny 20 telopolo fa fany tena mihoatra ny 80 nino moa izy ny voana coco amina anankiray zany fotony anankiray zany misy mahatratra azy mihoatra ny 100 mahery mihitsy ao anatiny ny vidiny coco anankiray ohatra arivo ny anankiray ao anatiny ao amin'ny 5 taona ao ao amin'ny 5 taona ao ny coco ohatra vao manao dia zao fa ny hoadin'olona ve ny namboly coco tamin'ny faritra zay mamokatra coco iny fa na inona tsy nambolena coco mihitsy fa na io raha nitsena mahakasika an'io ohatra dia misy dia zao io fagnamboaran-dalana io zany raha jerena hoe satria ny coco tsy hamokatra indray andro fa afaka 5 taona dia zao
le fagnamboaran-dalana zany atao vonjy maika aloha hamonjy an'izay mandra-piakatra an'le kôkô zay fotsiny resahako aloha zay no agnateritreritra fa raha atao ihany ko zany ny moa ty izy ny fambolena hafa ohatra hoe na amin'ny fiompiana niosy any any raha ohatra ka mandeha miprovante nandeha ny zavatra rehetra miteraka itelo isa-taona niosy itelo isa-taona niosy de eritrereto a ny rononona osy ny faran'izay lafo ary tadiavina zany hoe any amin'ny fambolena sy ny resaka fiompiana zany ary zay no mahatonga ny resaka le hoe fampandrosoana tena mitodika amin'ny tontolo ambanivohitra vao hitao le fambolena hitao le fiompiana reo atao hoe le vaza siklakory zay tena mety mihitsy amin'ny ambovombe neny mamatsy ny Antananarivo amin'ny vorona rehefa tonga ny fety amin'ny vorona sy ny rehetrarehetra zany ambovombe neny akoho be dia be ny mandeha amin'ny tômôbily mandeha makany toléara mandeha amin'ny rehetra eny zany hoe raha ohatra ka tena hoe mifototra tena mifototra amin'ny fiveloman'le olona arak'izay filan'le olona any fotony zany ny fampandrosoana raha tena mitodika amin'ny tontolo ambanivohitra tena tsisy ary zay ny ino moa ty izy le resaka le hoe fisorohana zay le fisorohana maharitra tena tadiavina zay ary zay moa zany no anisan'ny zavatra hoe tanjona kendrena sy joroana ary amin'izao fotoana zao dia efa tena tsorona ny marina fa ireo zanaka peleza nandroy ireo dia efa tonga sainy amin'izay ary efa hitodika amin'izay ireo a ary any ho any mety hisy fiaraha-miasa zay indrindra no anisan'ny fotra manao ino moa ohatra manao publicité an'le fikambanana taranako fa tena hanao zavatra alovany taranaka mihitsy zany a dia ireo zanaka ny pelezan'ireo zany no tenenina hanao an'izay satria izy indray no atao fanasina raha zareo tompony any indray no hatsatso Kaskan'izay nandritra n'ity Covid-19 ty araka ny efa voalaza teo ny ohatrany hoe tena nirongatra sy nenarefo ny mponina tany amin'iny faritra iny. Fahitanareo anazy ve nisy le valanaretina Covid-19 fa ny kere nefa vao may nirongatra karazany hoe tsy de lahara-pahamehana loatra ve le tao amin'ny resaka kere sa nitovy tamin'ny isa-taona ihany niady manoloana ny kere tamin'ity taona ity raha ny fahitanareo anazy? Teo ihany aloha le olona tany koa zany zavatra tsy afety moa zany zavatra secret io ane karazana mongo moa hainareo zany le aretina mongo rougeole io ane karazana mongo vaviny zao misy mongo lahiny zao io ny tenen'ny vazaha tsy anina zany fa zany hoe le olona zany karazany tsy de niaina natahotra tamin'io loatra zany fa le resaky kere zany sy dahalo ny tena niainan'le olona zany hoe tsy nitsitiny zareo le aretina fa de zay ny fotona io hoe tazo mahery io ohatran'izao sasany efa nahita aza fomba hoe maka sakaviro de misy ravikazo ohatro zao andrahoiny io de fa vita io fa tsy vitatsika gasy fa tena zavatra mifantohan'le olona le resaky kereo sy resaky ny asan-dahalo le omby tokony tavandray na avadika vitanina sakafo sy le osy iny fahoan'le dalo ohatran'izany tsy vitan'izany moa mandeha any le vakitrano sy famonoan'olona tena niady zareo babetabe fanampianany fa tsy ampy tena niady zareo ary tena nijery hoe ny fahasarana an'le vahoaka ireo mpamatsy vola koa moa zany tena nitodika amin'ny fatratsimo iny satria betabe le fanambarana nataony le mpitondra sy le mpitarainany vahoaka amin'le kere fa tiako soritanay zany amin'ny ankabeny amafesikety azo soroana io ary azo vahana raha ohatra vonona ifanatrika ireo mpanambola sy ireo teknisianina malagasy sy ny tantsahany ambanivohitra izay ianjadian'le olana ohatra ny tenen'ny anina tato hoe inona ary ny vaty misakana tsy hametrahana orinasa any amin'ny faritra atsimo iny amin'ny alalan'ny rononosy fotsiny raisiko anaovana fromage ex-député angamba zavosole Antanimora de mikariko an'io zavatra hoe misy fikambanana zao anatin'le fikambanana fipina osy hatramin'izao tsy misy tanteraka le fitaovana ohatra aiza moa ny ananan'le fikambanana vidy machine lafo vidy be zany ohatra ny sensisa de izy hoe tsy mba misy hoe avy amin'ny fanjakana na avy ireo mpanambola reo ny ametrahana de izy hoe ahoana mary reto mpanambola reto manao cinéma sa maninona sa ohatra ny hoe mijery fotsiny fijalian'ny gasy hoe kere indray de alaina sary sy sasany de mizery koa de lasany koa
avy koa kere koa ny any Motsimo koa de miazakaza koa ny avy any ohatra fa karazana zavatra iainana zany le kere nefa ka sady hoe rehefa misy ny asa indray de kamo indray ny mponina any atoerana hoe efa zatra an'izay hoe nisy fanampian'izay ny hevitranao mikasika misy a fikambanam-behivavy atao hoe mongy nampianarina nanao fromage de chèvre tena nohaindreo mihitsy nanao le fromage ary mbola ao mbola ao le fikambanana hatramin'izao fa le varotana azy amin'izay rehefa avy eo zany hoe nampianarina fotsiny le olona de rehefa namokatra de nilozany eo de tsy nahita an'le hoe hamatsina ao anatiny. Ao zao ohatra misy le hoe hiodo le sirany hiodo zany sira zany a misy tokazana sira ao zay sira tena mapety ho an'ny olona azony olona tratrany iny moa ty izy ny misy tension sy andreo hoanina zany io sira io sala misy sira zay de na ny famokarana stock eo fotsiny io zany fa tsy vita ny sasazy tsy vitina nefa manao mise en sachet fotsiny de manao protection fotsiny zany hiarovana an'le loto de zay de vita ohatra ao anatiny. Inona zany tokony atao manoloana an'izay mba hisy izay lalam-barotra tokony tadiavina lalam-barotra zay no mahatonga azy hoe raha tena hoe tena hoe misoroka hisoroka le kere de zay resaka fananganana orinasa madinidinika kely mifamatotra amin'ny fambolena sy fiompiana zay ny zavatra atao. Nisy zao ohatra anankiray rasy miteny an'izao fa zay moa namana mpiara-miasa izy ohatra amin'ny nanao izy mahakasika ny felika tamin'ny androny tamin'ny 2000 zany le hoe fambolena anana sy légume atao panitao satria niaraka tamin'ny rano de nisy rano zany le fampidiran-drano fisotro madio reo de rehefa nitondra voananana avy aty Tananarivo de tena nitobaka mihitsy le felika le ino moa ty izy le anana fa hoentina agnaty liara malazo hoentina de nefa ny olona tsy zatra mihinana anana de lasa ohatrany famaly tamin'le olona nanao an'lay ino promotion le voliarana hoe kakay ohatrany hoe zany tsy mitondra vokatsoa le izy fa efa besaka de ohatrany hoe le hamarinana le vokatra indray zany ny olana de nia zany zavatra atao ny teny teo hoe miara-miasa avy ny fanjakana sy ny rehetra de zao tena raha am'izao ka ny resaka le vondromba le mity izy lay fanaparam-pahefana zany le service technique déconcentré reo tena lasa ohatrany hoe tena hanampy tena organisme d'appui marina amin'ny fambolena sy fiompiana hanao ny asany zay efa atao moa am'izao fotoana zao indrindra fa amin'ny resaka anina défi reo de zao raha vondrona marina isaky ny tsy hay moa zany phrase azy le hoe le fiarina fototra zay misy any atoerana sokajiana ireo mpamboly reo isaky ny zavatra asa zay ataony dia amena fiofanana ara-teknika dia mifanetana amin'ny filany rehetra amin'ny zavatra zay zany de voasoroka io kere io. Inona ny vahaolana lavitrezaka sy atonezaka hitanareo manoloana ny resaka kere any amin'ny faritra atsimo misy eo ny resaka olana amin'ny ahitany tsy fisian'ny rano tsy hany kokoa ve ny tokony ho atao sa le araka ny nambaranareo teo hoe ny aty amin'ny fambolena sy ny tsy fandriam-pahalemana ve ny tokony ho amafisina sa misy vahaolana hafa avy aminareo tokony ho totosaina? Misaotra betsaka. Voalohany indrindra aloha na de isy ny fambolena na de isy ny rano raha tsy misy fandriam-pahalemana de rano araraka amin'ny volongisa zany. Fa ny zavatra tena mahatsikaiky efa voaosona ve ty faritra ty zay efa ianjadiana kare isan'andro isan-taona ary fa mahamenatra ny teny azy de mbola ty koa ny asan-dahalo tsy mety voavaha hatramin'izao. Atao ny dina, atao ny zao rehetrarehetra zao miezaka amin'ny fanjakana fahitavako azy aloha fitondrana amin'izao fotoana zao fa miamitombo zany le poste avancé satria amin'ny faritra Tsinanana farana Tsinanana igny partie Manombo, Ibelo, tsy voatanisa faritra Vatramboasary ty zany efa mitatra aty Abekily zany zao ny roa zany faritra mena amin'izao fotoana zao. Ankoatra ny fahafezana ny resaka tsy fandriam-pahalemana inona koa ny tokony vahaolana tokony ho apetraka hanafoanana ny resaka kere? Vahaolana manaraka amin'izay moa vahaolana lavitrezaka io ny rano misy araka ny teneniko teo
azo vokarina tsara io moa no nitenen'ny rahalahy teo efa nisy fikaroana nataon'ny Japon io fa tamin'ny andron'ny première république tsy fisim-bola ve sa tsy laharam-pahamena amin'ny firenena ve io resaka taraina kerelava io zay henatra ho ny malagasy rehetra fa tsy ho an'ny androy manontolo ihany ka izay rano zay zany raha io ny voava araka ny tenenina misy ma le peuplene volana alany temenarandra moa mitatra miantsinana raha ireo zany fanampy voava io rano dia ataoko angamba fa sombotra Madagasikara faritra atsimo Izany hoe miainga amin'ny resaka rano ny ankoatran'izay misy hafa ihany kosa mijanona amin'izay hoe vita ny pipeline, vita ny vahaolana amin'ny rano sy ny resaka fandriampahalemana dia mety ho avitra ihany ny faritra atsimo iny. Eo amin'ny fitantanana aloha amin'ny ankapobeny ny tenen'ny rahalahy zany hoe tsy dia mifanohitra ny anay fa manampy fotsiny aho hoe ny mahamalagasy ny malagasa ny mampiavaka antsika rehetrarehetra dia ny resaka fihavanana. Lafiny tsara zany hoe azo foanana hoe sa tsy azo foanana. Fa misy zany misy fanohenana indraindray misy fomba zany lafiny anankiray tsy azonao ialana zany. Fa le anafoana kosa angamba tsindriko mafeto rahalahy araka ny tenenina teo zany hoe hatsaraina ohatra. Manome ohatra fotsiny aho hoe raha omby vonoina misy fahoriana dia monoana omby dia amin'ny atsimo any fandofo zay. Azonao? Dia sendra vahiny anao amin'ny le trano anankiray vahiny aho dia tsika mifanena tsika amin'ny rahalahy mianaka dia hena aveza ty vonoiny tamin'ny fahoriana tasy zahay tsy homana an'io. Ianao nefa avy aty Antananarivo tsika mifanena za koa zanao tsy mihinana an'io. Inona maharatsy an'izay fomba zay zany eo tsika mifankalala hoe kaitsika olona ray ihany. Dia misy koa le fomba anankiray hoe fandanindanim-poana le resaka fomba mifandevenana ny androy zany sy ny sisa io moa fa mahatsara tena tsikely le olona fa misy fiovana zany fa misy manamboatra fahasan-drazana any fa tsy ohatra ty zany fa fahasana lehibe fa misy zay olona zany fa mahatakatra zay zavatra zay. Tiako tongavana eto zany ny vahaolana manaraka zany ny fanatsarana na ny fanalefahana le fomba fa tsy mifanaraka amin'ny toetrandro ka miteraka fahantrana. Ohatra fametrahana ny amin'ny fatatsimo any zanaka egal arena fa misy mahatsapa nefa miteraka fasahirana le zaza raha tsy misy eo ampelantananao andesina mitezan'le zaza. Zay koa zany tiako tenenina hoe eo le rano eo le resaka fandriampahalemana eo koa le fanatsarana le fomban-drazana sy le resaka ara-piarahamonina mifanaraka amin'le toetrandro. Ie dia mandeha mihazakazaka amin'ny fotoanantsika voalaza avokoa angamba ny teboka lehibe tao anatin'izay resaka tsy fanjarian-tsakafo ny olana sy ny vahaolana entina ao anatin'izay izay ihany koa no namarana ny fandaharana tamin'ity anio ity ankatrehana ianareo nalaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana Akitsipo ary mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.